Ilay fanomezana sarobidy nosoratan'i RS Zita. Ireo hanome aina ny tantara. Rody, Zo, Riantsa, Tahina, Sophie. Ary tsy te hody mihitsy ny zanako tany an! Na antso aza tsy mba natao mihitsy. Hay! Neny koa o! Ka tsisy crédit ange eo an-tanànanay eo e! Eny Ambohimiadana no misy fa tena lavitra be. Hay! Dia nanao ahoana? Nahazo rivotra tsara izany e! Humm! Nahazo rivotra angaha? Tany amin'ny Malanto ary tsy azo akory. Miandry ange izany anontaniako izany e! Nahazo rivotra tsara ve hoa ianao? Toa ilaozanao lasam-borona eo indray? Ie! Nahazo rivotra tsara mihitsy ry Neny a! Tsara tany ary saika tena ohatran'ny hoe tsy te hody mihitsy aho fa tena ianao ihany nanafatra ahy hoe modiako. Ka mangina ange za rery ato e! Fa nga moa ry Neny Dada mbola tsy tonga foana? Efa tonga teo izy fa lasa indray e! Fa nga moa iny mba hijanona hatrany izany? Satriny aza misy an'ireny asany ireny mba hivoahany trano, hamonjeny an'ireny vehivaviny ireny. Ee, aza taitra amin'izany ry Neny fa rehefa omeny vola afahana misakafo sy mikarakara ny ato an-trano dia efa ampy a! Aza mivaky loha an'izany mihitsy ianao Neny ka! Ka atao ahoana moa anaka? Izy ny raim-pianakaviana ka tsy maintsy ilaina ihany izy na dia eo aza ny vola sy ny harena. Ka izy tsy mety ataoko? Tena adinoko tokoa nanafatra an'i dadatoa mba hoe hitondra mpanampy fa mangina sy sahirana be za rery ato. Ka ny olona ange ry neny ohatran'ny malaina daholo vao maheno hoe ato amintsika ato ny hiasa a! Fa maninona hono? Ka masiaka loatra hono neniko aiza no atamana olona? Mitantara avokoa ireny ankizy avy niasa tato amintsika ireny rehefa tonga any an-tanàna eny. Eii! Inona koa ny iraharahiako an'izany? Angaha hono vola tsy mipaosy ny anakaramanan'izy ireny ka hanaovany tsirambina ny asany? Ka tafahoatra loatra kosa ry Neny a! Efa masaka ve aloha ny sakafo fa tena ohatran'ny noana aho izany ka! Kely re sisa e! Sady vao amin'ny 11 nge izao e! Dry! Ary nankaiza ny montre anao? Very ainga iny e! Very? Fa very taiza? Sa latsaka tany anaty tomobile? Aa, very tany ambanivohitra tany. Hitanao o, tamin'izay nioty voatabia dia adino teo ilay izy. Tezitra angaha ianao ry Neny? Inona koa moa no hahatezitra amin'izany fa mba malahelo fotsiny aho. Humm, mety bedy aho izao raha fantatr'i Neny fa nomeko an'i Malanto ilay montre an. Aa, omeo goûter ry Neny fa tsy andriko intsony ny nahandron'i Neny ao ka. Kely re sisa e, mba mahandrasa ianao. Ilay kely sisanao mihitsy ange no tsy andriko e. Omeo arivo aloha za. Tsia ary e! Dia aza elana ianao fa efa henoko may mihitsy izany ny varintsika. Rehefa lany ilay zavatra ao amiko dia miverina eo za. Mihinana neny raha ohatra hoe taratara aho fa za koa nge any mihinana e! Efa mba tonga ihany ve ianao dia mbola hihinana irery ihany an? Aza elana hoa ianao an! Eny ry neny a! Mba sambany indray Monsieur Edmond mba tratra trano androany an! Angaha moa tsy tianao indray ny hijanonako ato sa handeha? Aiza koa moa no dia izany fa mba sambasambany masoko fotsiny e! Fa angaha tokoa moa tsy miasa nareo androany? Fa inona daholo ary ny dikan'izany teninao izany e? Sa tsy misy anaovanao ny programanao ny fijanonako ato an-trano? Io indray ianao an! Aza mba ny ataonao any mihitsy no afindranao aty amiko aty. Ka ianao anie tsinona be fanontaniana e! Fa ho aiza moa ianao io? Ho any an-tsenako. Dia mba mijanona eto ve aho dia handeha koa ianao e? Sa efa tsy raharahianao mihitsy aho? Tsy izany kosa e, fa handeha hiantsena vetivety aho Fa tsy misy loaka tsony nge aho e! Io ihany ange no tsy itiavako an'ity tsy misy mpanampy ity e! Maninona anefa raha maka indray e! Zao nao lasa sahirana. Ka tsy mahita ako. Manafatra ny ambanivohitra ko inona ary? Eny ary re e! Ao fa hanafatra aho. Fa avelao aho aloha handeha vetivety. Ary ny andry nankaiza? Ao an'efitranony ao re izy e! Fa sao dia manao zavatra. Ha! Fa mba inona koa ary ny ataony amin'ity andro vakansy ity e? Ny andry a! Or ny andry a! Ahoana ry dada? Ndehana ialahy miantsena! Fa angaha moa tsy handeha ry neny? Efa paozin'olona andeha hiantsena mihitsy anie ny paozin'i neny io e! Aza be fanontaniana lty fa izay anirahana an'lah no andehanana a! Ndana ialahy hono miantsena! Ry dada koa rangaha! Mandehana vetivety re ry Niandry a! Fa mbola misy zavatra atao aho. Dia mba mandalova kely ao Madame Bernadette ao amin'ny stationnement ao e! Asaivo antsoin-dry dadatoa rahalahy ao raha misy olona ho any hoe misy ilain'i Madame Saholy an-dry zareo hono. Sao dia mba nareo mihitsy no misy zavatra atao fa tsy ianao irery ry Neny a! Dia inona ny atao loaka rehefa handeha any a? Izay azon'i Laly ty mety daholo a! Teneno ihany ry neny hoe inona ny atao fa tsy haiko ny andinidinika azy zany ihany tena marina ka. Atikena antsasakilao vidiana ry Miandry a! Dia itondrao anana koa atao ro matsatso. Hay! Lasa ary aho. Ie, dia aza ela any ialahy fa sao dia tara sakafo a! Ok e! Ah! Reraka mihitsy aho izany ka. Mila tsy ho arako intsony ny raharaha ato an-trano ato. Ka ianao nge mamono tena loatra e! Enjehina ny atsy, tratrarina ny ery. Ny tena anefa tokana ihany ka aiza moa no tsy ho reraka. Ka zavatra tokony atao daholo ange ireo e! Tsisy tokony ajanona. Ary le zobavinao any ambanivohitra moa mbola tsy miantso foana ny amin'le resaka tovovavy tokony hoe mpanampy iny? Mbola tsy niantso foana ry zareo hatramin'izao an! Ko maninona moa raha mindrana ny andry kely hanampy anao mba hanao ny tokony atao e? Nareo mianaka ve moa ho tratra trano e! Tsy ny rainy, tsy ny zanany. Fa tsy omena tsiny tokoa aloha ny zanany raha hanao e! Ny ray moa manao ka aiza izy no tsy hanao ihany koa? Fa nga tsy ao ny andry e? Nankaiza? Lasa eny amin-dry nenitoany eny Ambalapaiso eny indray re izy e! Sahirana hono ry zareo dia nanafatra an'i Andry mba ho naman'i Hanitra mivarotra. Ka ianao izany tsy ho sahirana? Ka tsy sakana izy ko! Hay, dia oviana hono izy miverina? Dia tsy haiko re e! Efa mba niteny azy ihany aho mba tsy haharitra ela any fa mba eo amin'ny herinandro na tapa-bolana eo farafaharatsiny. Ka ianao koa nge manome fahafahana an'iny zaza iny loatra e! Rehefa mangataka dia tsy maintsy mahazo, tsy mba misy hoe mba manohatra mihitsy. Mba vacances re ny andro ry Edmond a! Avelao izy mba hanao izay mahafinaritra azy kely ihany. Oviana indray vao ho tonga ny vacances amin'ny herintaona e? Nenao koa isaky ny miditra amin'ity tokantranontsika ity dia kizitina foana amin'ny zavatra rehetra rehetra tsisy dikany. Ka ny fanitsiana tsy mety ataonao amin-janako ve dia tsy misy dikany e? Ka nenao dia efa ho lava reniko. Ary raha izao koa moa no kizitina sy manitsy ny tsy mety ataonao ato amin'ity tokantrano ity dia mba ahoana? Za angaha moa mbola mianatra sa ankizy kely? Manambady ange ianao e! Manan-janaka ihany koa nefa dia tsy mba mandray andraikitra amin'izany fa dia mbola ilaozanao mivengivengy any ambadika any ihany. Fa ireny manome vola fividianana sakafo ireny ve tsy mba andraikitra tokony hataoko sa ahoana? Ka tsy dia ny vola ireny re no ilaina. Tsy fantatrao moa ny mahatonga ny zanakao ho tsy tamana trano io? Ka ny azy ange fitia te handehandeha fotsiny e! Inona indray moa? Tsy fitia te handehandeha izany re ny azy e! Fa mitady fitiavana any an-kafa. Ka ianao izany tsy maneho fitiavana azy e? Tsy ampy azy izany e! Ny fitiavanao no tena ilainy. Nefa jereo ianao mba hitadiavany an'izany, zara raha mba hita indray mandeha isan-kerinandro ato an-trano. Ee, ka na izy ara mba tsy tratrako ato amin'ny fahatongavako ko. Ee, andeha aloha aho hijery nahandro ka, vetivety fotsiny. Ô ry Malanto a! Ahoana izay tompoko? Mbola tsy mafana foana ve le rano androko fa tara aho e! Kely sisa tompoko. Rehefa matimaty dia ataovy ao anaty douche ao fa zay fa maimaika fa tara! Eny ary tompoko fa haka azy vetivety aho e! Haingana ianao e! Reto akia ny akanjo anaovanao ry malalako a! Efa nasaiko nataon'i Lanto ao amin'ny douche ao koa ny rano mafana androanao. Humm, ataovy eo aloha fa misaotra e! Azafady mba omano kely eo le kiraroko iny mandra-pahatongako any amin'ny douche a! Eny e, mandehana fa ataoko ao le izy, ary haingàna moa fa sao dia tara ianao e! Lanto a! Lanto a! Ahoana tompoko? Hainga ndry, maneho ny sakafon-dramose fa ho tara izy. Hainga ndry an! Dia fafao kely ity kiraro ity fa hanaovana. Vetivety madama a! Andeha haka ny sakafon-dramose vetivety ary aloha aho. Hainga ndry e! Hainga ndry hoa fa tara ny vadiko! Ieny tompoko, fa dite sisa an! Mba maninona izao raha mba atao kely fa za mbola sahirana. Sa ohatr'ireny daholo ny olona aty rehefa misy mpanampy dia tsy mba manao zavatra mihitsy na dia maika tahaka ny inona aza? Aiza moa ilay kiraro tompoko? Ity e! Dia rehefa vita tonga dia atombohy ny fikosehana trano sao dia tsy ho maina eo. Eny ary tompoko. Dia rehefa avy mikosoka trano ndry an, dia mankany an-tsena. Alonao aloha ny lamba alohan'ny hikosehan-dry ny trano, dia avy manokona laoka ndry izay vao mikosoka azy. Eny tompoko. Ah, dia izaho daholo ve izany nanao an'izany rehetrarehetra izany e? Marina raha ho tratrako amin'ny fotoana ilana azy daholo izany. Ireo ny sakafonao dia mba haingankaingàna fa sao tara e! Humm, ohatran'ny tsy hahinana indray aho ka! Tena ho tara eto raha mbola misakafo indray. Aleo ity ronono ity aloha no sotroiko a! Dia tsy hisakafo intsony izany ianao? Tara aho hoa e! Omeo ity ry lambako ry! Ireto ary e! Dia io ihany koa ny kiraronao. Ah, ho any ho any an'efitra vetivety aloha aho a! Lanto a! Haingana ndry! Ahoana tompoko? Aoroa indray aloha ireto fa tsy hihinana intsony hono ramose e! Ay! Efa vita lona ve ny lamba? Dia eo amin'ny bassin eo ny vovon-tsavony an, fa ny savony lany dia mankany an-tsena aloha ianao mividy. Hanasa an'ireto vetivety ary aho dia mandona azy e! Ay! Haingankaingana ary ndry! Hum! Reraka sahady aho izany ka! Asa anie izany ataoko isan'andro izany e! Raha olona mararirary marina mafy hahavita an'izao dia izy mivady irery izany no mipetraka ato. Toa mbola tsy nahita olona mifanerasera amin'izareo mihitsy aho nanomboka tamin'ny nahatongavako izay mantsy. Fa misy efitrano mihidy foana atsy atsimo atsy an, fa tsy haiko raha inona ny ao. Ha! Tonga sahady ramose nefa madama mbola tsy tonga. Malanto! Tonga soa! Hum, tratra soa ianao. Angaha ianao ilay tovovavy nalefan'i dadatoa sy ny nenitoa taty? Ie. Raha fantatro an'izany an, efa nody ela aho. Fa nankaiza hono dada sy neny? Tsy haiko fa tonga teo ny rainao dia niaraka nandeha fiara any izy mivady. Oadray! Faly be aho mahita anao! Tsy nampoiziko hihaona ohatr'izao mihitsy isika a! Mba tamana ihany ve Malanto? Humm, na tamana na tsy tamana tsy maintsy miaritra fa tsy afaka maka aiza e! Hay, nga te hody sahady ianao? Aa, aza ampiresahanao aho fa mbola manao zavatra ka! Sao tsy vita eto ireto ka hanahirana. Hatramin'izao ange za tena mbola te hiresaka aminao Malanto a! Mahafinaritra any ny mitafa aminao, ohatran'ilay tany ambanivohitra tany iny. Ka tsy fotoanany intsony izao e! Tany an-tanàna Malanto dia misy zavatra enjehina loatra fa aty Fianarantsoa na iray minitra milatsaka aza manimba zavatra betsaka. Aiza kosa Malanto a! Afaka manampy anao ange aho dia sady miresaka foana tsika e! Tsy tokony hanafatra tany intsony ny reninao raha vitanao ny nanao ny asa tokony hataoko. Ary tsy nandany vola amin'izany karama mpanampy izany intsony izy. Ka tsy mitovy kosa ange izany Malanto e! Za hanampy anao fotsiny fa tsy hanao ny rehetra akoriny. Azoko atao koa izany raha izany no mba fanampiana takianao amiko. Ka afaka manao ny tokony ho asako ny reninao raha izany dia ianao no manampy azy e! Aza masiaka moa ki Malanto a! Tsy masiaka aho ka! Fa ny ilazako ny marina fotsiny angamba no tsy tantinao. Ary ianao kinga be Malanto? Vetivety zay dia efa vitanao mipitika sy nitetika daholo ilay harikovera marina. Ka efa niteny taminao anie aho fa na minitra iray latsaka aza manimba zavatra betsaka e! Tiako be ny toe-tsainao Malanto a! Mahataka-davitra. Tsy mankaiza akory ny toe-tsain'ny tambanivohitra tahaky ny anay raha oharina aminareo e! Na ny tetika volavolainay aza avy hatrany dia arakareo na dia mbola tsy natomboka akory. Aiza kosa e! Ha! Njay fa tonga dada sy neny. Lanto a! Orma Lanto a! Hay tonga madama a! Manahoana ianareo tompoko? Eh, manahoana ianao? Efa masaka ve ny laoka e? Eny tompoko, ny vary sisa izao no mbola tsy masaka. Dia mbola nitondra laoka hafa aho ity, ataovy vetivety aloha ity laoka ity an! Endaso amin'ny lapoaly ao, dia avy eo ianao vao mahandro vary. Eny tompoko. Malato a! Vetivety indray aloha e! Ahoana izay tompoko? Raha vao tokona ny vary an, dia mankanesa any an'efitra vetivety aloha ianao an! Eny tompoko. Hay tonga dada sy neny! Manahoana dada? Manahoana neny? Fa maninona ndry ry Malanto ohatran'ny mandosindositra anah foana? Tsikaritrako ange e! Inona moa izany no tokony handosirako anao? Fa angaha moa ianao biby masiaka? Asa moa ko! Mety mampatahotra an'i Mademoiselle Malanto angamba ny matoa izy mandositra. Hum! Tsy te ho elingelenina mihitsy aho rehefa manao zavatra ohatr'izao ka! Ianao mantsy toa mpiresaka foana. Ka lazaiko an-dry foana ange izany e! Mahafinaritra hoa ny miresaka aminao. Ndry koa tena tsy mety ampiana koa rehefa mba miteny aho hoe ao ampiako. Ka anjara asako moa ve ho asaiko hataonao indray e? Ary tsara be ny volon-dry rehefa atao ohatr'izao an! Mampivoaka tsara ny endrik'andry mihitsy, ohatra ny anjely. Io indray ianao an! Aa! Ndehana ianao mandeha any amin'ny efitranonao any fa aza ilaozanao manany any eo fotsiny ka! Sady efa ho avy koa izay ny reninao. Dia maninona moa raha ho avy izy? Za nga matahotra olona toa azy? Ary za aza atao an'izany ka! Ka tsy tia indray nge ny ilazana ny marina e! Raha milaza ny hatsaran-tarehin-dry ve za dia lazaina fa manany ihany. Ka tsy aleo zany ndry ataoko hoe matahotra olona? Aa, aza mampiresaka aho hoa ianao. Oka kosa sao dia ho may ny akanjoko e! Hono aho ry Malanto, afaka mivoaka miaraka amiko ve ianao rehefa vita io pasoka anao io? Efa impiry moa aho no milaza taminao fa na minitra iray milatsaka hoa manimba zavatra betsaka. Tsy maninona ange izany e! Iarako amin'i Neny. Inona? Aoka kosa sao dia hahabedy ahy eo ianao an! Efa miera ve Malanto dia mbola ho bedy indray a! Sa Malanto mihitsy no tena tsy mazoto hivoaka hiaraka amiko? Dia tsy menatra ve ianao raha miaraka amiko amin'izao paozy tsy fanta-potony izao? Menatra maninona moa? Inona koa ny menatra anah amin'izany? Vao maika ary ampibaribariako amin-dry zareo tsara fa miaraka amin'ilay anjelin'ny foko ako. Ee, ao ianao fa vita ireto pasiko ireto ka! Dia ahoana ilay programme? Aa, tsy manam-potoana amin'izany aho an! Enao ve malany tena tsy mba reraka mihitsy? Mbola tsy nahita anao niala sasatra izany mihitsy aho fa dia manao raharaha foana. Ka na reraka aza moa afaka hanao inona e? Asa tokony hataoko daholo anie ireto ka tsy afaka ho jerem-potsiny eo e! Na dia izany aza tokony mba asiana fialan-tsasatra kely ihany ka. Tsy azo avela hoy ihany raharaha e! Azoko tsara aloha e! Neny koa anie ka tena masiaka loatra. Heveriny fa dia tsy mba misy aina mihitsy ny olona manendrika an'izao rehetra rehetra izao. Matoa anefa izy naka anao an, dia ny hasarotany. Ny volan'ny lany kosa ve dia ho asaina atao an-tsirambina indray ny asa tokony ho atao e! Nenao koa dia izany foana ny abahanao an-doha ao. Ka izany no antony niakarako taty ko. Ekeko anie izany Malanto. Vehivavy be herim-po tokoa ianao, ary mendrika tena atao fanevan'ny tokantrano. Avelao vetivety aloha iny zavatra amin'ny tananao iny. Tonga indray ny andro sy ny fanelingelenana anah zay a! Miangavy re Malanto a! Lelafo koa faladianao raha mba azo atao. Mba apetraho vetivety hoa iny rehefa avy eo ianao ampiako manao an'ireo ambiny ireo. Humm, eny indray ary e! Ka inona hono izany ny antony ampanapetrahanao anah an'iny e? Amin'izay ianao mibanjina ahy fa tsy miondrikondrika manao an'iny eo. Maninona moa izaho no asainao mibanjina anao? Mba ahitanao ny senton'ny fitiavana pololotry ny masoko, mba handanjanao ny havesarany sy hatsapanao ny halaliny. Mahagaga ihany ianao izany ka! Humm! Avelao any ny raharahako e! Tsy mba anatin'ny asako ato mantsy ny mibanjina ny endrik'olona. Eo indray Malanto fa milivily resaka a! Etsy ange iny tananao iny Malanto e! Fa ataonao inona indray moa izany ny tanako? Aa! Avelao sao dia misy olona miditra tampoka eo ka! Dia maninona moa raha hitan'ny olona? Ataontsika vavolombelon'ny fitiavantsika izay miditra eo ka! Tsika ange efa voalatry ny amin'izany e! Hoy ianao. Malanto a! Tadidin-dry ve ilay tany amoron-drano ilay tany ambanivohitra? Dia maninona moa? Te hanohy an'iny resaka iny indray anie za e! Tena efa te haheno ny valiny. Tsy ho atakalona tambanivohi-bavy tahaka ahy mihitsy ireny vehivavin'ny fandrosoana aty ireny ry Niandry a! Maninona moa? Raha mba fantatrao fa folo henin'ny fitiavako an'ireny ny fitiavako anao. Sady raha miaraka ange tsika dia tsy hiherika an'ireny intsony za e! Tsongoy fonao ka tsongoy fon'olona e! Heverinao fa tsy ho ratram-po ho azy mandrakizay ve ny fanaovanao an'izany e? Dia raha mahita hafa noho izany indray izany ianao dia ahoana? Dia ataonao ohatr'izany koa? Tena manao voady eo anatrehanao aho Malanto sy amin'izay hanatrika antsika rehetra rehetra fa tena hijanona ho anao mandrakizay raha ohatra ianao ka vonona ny hiara-dalana amiko. Malanto a! Inona ny ataoko mba hanekenao ny fitiavako? Raha mba fantatrao mantsy ny fiboiboika ny ato am-poko ato a! Hum! Esory any anatin'ny sainao any izany fa tsy ho tanteraka mihitsy e! Azafady kely aloha ianao fa haka vary atsy ambadika atsy aho ka! Toa lasalasa saina izany zanako lahy izany. Fa misy inona e? Misy zavatra anie ka tena tiako lazaina anao Neny e! Fa zavatra inona ary izany? Hitan'i Neny e? Hum. Tsy very izany ange ry Neny ilay montre-ko iny e! Dia aiza ihany ary e? Ny toa iny iray iny indray no anaovanao? Mitovy amin'ny very ihany moa izany iny ry Neny a! Satria nisy nahita dia avy eo nomeko an'ilay olona nahita azy dia naveriny taty amiko ihany aza fa. Fa ahoana indray? Saika nidiran-doza aho tamin'ny fitadiavana an'iny ihany ry Neny a! Tamin'izaho mbola tany ambanivohitra. Latsaka teny am-pitangosana voatabia no nieritreretako azy. Tsy haiko hoe taiza marina no tena nalatsaka azy anefa. Andraso mihitsy aloha tantaraiko anao ry Neny ny loza saika nanjo ahy. Dia ilay olona nanavotra anah tamin'izany koa. Dia izay ry Neny ny zavatra nanjo anah. Angaha moa tsy saika loza raha tsy nisy an'iny tovovavy iny nanavotra anah tahaka izao? Tena mendrika hotolorana zava-tsarobidy tokoa izany tovovavy izany fa tena nanavotra ny ain-janako. Izany ve ry Neny? Dia raha mankany ambanivohitra izany Neny ka mifanena amin'io tovovavy io dia mbola hanome valisoa ho azy ve? Olona nanavotra ny sombiniaiko teo amoron'ny fahafatesana kosa ve dia hojereko fotsiny amin'izao hozy ianao e? Fa raha tsy izany tovovavy izany angamba na ny vata-mangatsiakanao aza sanatria ny vava, saika tsy ho hitanay akory. Tena izany mihitsy an! Hay moa ve ka izany e! Angaha izay ihany? Fa mbola nisy inona indray re e! Raha mba fantatry Neny anefa ny serana tato an-tsaiko foana ny endrik'ilay tovovavy e! Ary tena tsy voafafa mihitsy ka tena hoe niangona mihitsy ho fitiavana tato am-poko ny zavatra rehetra. Lasa tia an'ilay tovovavy izany ianao ry Niandry? Tsara tarehy nge izany ry Neny e! Fa tsy izany akory no tena nambabo ahy taminy fa tena ny toetrany mihitsy. Hay ve e! Dia izany tovovavy izany indray izany no tian-janako amin'izao? Tena lasa tiako tanteraka izy ry Neny a! Tena miraikitra ato an-tsaiko foana ny endriny, na dia mba fantatrao moa ry Neny hoe indray mandeha monja ny nifanenanay. Aa! Fa izao e! Mandehana aloha ianao mandeha fa sao dia tara eo, amin'ny manaraka indray no tohizana ny resatsika mianaka. Manahoana ny malalako? Mitenena moramora sao misy maheno ka hanahirana ka. Iza koa ny hainao an'izany eo? Neny ange efa lasa any e! Dada koa efa lasa niasa. Hay, efa lasa daholo ry zareo! Zaho izany nivarina tato an-dakozia tato fotsiny ko. Ka tsy nivoaka tato mihitsy ianao ko. Fantatr'i Malano tsara ve aloha Sedera? Ka mpiray tanàna aminay iny ko. Iny anie no niteny tamiko fa misy nenitoany mitady tovovavy hiasa an-trano hono aty Fianarantsoa e. Dia nanaiky avy hatrany ndry e! Humm. Nieritreritra kely aho aloha izao vao niera tamin'i Neny. Dia niteny tamin-dRamatoa Rabodo aho hoe rehefa tena vonona. Fa iza kay ny anarana ahafantaran'ny olona an-dry rehefa eny an-tanàna eny? Malanto ihany koa izy indray. Fa Lanto aloha no tena mahazatra ny olona e! Hay! Dia kilasy fahafiry Malanto no niala nianatra? Fa ataon'i Andry inona koa izany e? Hay re! Mba tiako ho fantatra fotsiny ko. Ary raha tsy nianatra mihitsy aho izany dia ahoana? Hisaraka amiko ianao? Tsy izany kosa Malanto a! Tiako foana ianao na manam-pahaizana na tsy manam-pahaizana. Ato an-dakozia ve ndry ry Malanto a? Ny reninao! Nefa ianao ambany latabatra haingana fa manisy mankaty an-dakozia mihitsy ange izy izany e! Tonga eto Madagasikara ange hono ry Edmond i Miora e! I Miora zanak'i Randria. Sahady ve? Fa nga moa tsy afaka 3 volana indray no lazain'i Madame Clara iny e? Ka tsy nandry an'izany intsony hono Miorako. Hay, dia hisy ireo ray aman-dreniny izany? Aa! Miora irery ihany ka. Mbola handalo amin'ireo havany ao Antananarivo hono izy izay vao mankaty amintsika. Hay! Izay izany ny an'lah ry Niandry fa tsy izany tambanivohibavy izany. Fa tonga dia atao moa izany mifamofoana izy sy Miandry? Aloha ny hodiany indray. Ka na ny ray aman-dreniny aza tsy eo ko fifamofoana ahoana e? Ka ireo havan'i dadany ao Antananarivo ao re efa mahasolo azy ireo e! Sady ohatry ny ho tonga aty nge hono Randria mivady e! Fa mbola ao rindrina kely ao fa misy zavatra tsy nahafahany niaraka amin'i Miora fotsiny. Tena faly aloha aho fa ho tanteraka ihany e! Noheveriko fa ho misy sampona mantsy. Tsara tarehy sady manam-pahaizana ange iny tovovavy iny e! Ireo ray aman-dreniny koa dia efa tsy lazaina intsony ny fananany harena. Angaha moa tsy misy numéro téléphone antsika any amin'zareo any? Tokony hiantso mantsy ry zareo raha izany a! Misy any ka! Mino aho fa tsy maintsy miantso eo ry zareo raha vao hiainga akaty Miora. Dia teneno dia izao rahateo ny zanakao fa efa tonga eto an-toerana ilay olona ho vadiny hono fa tsy izany zazavavin'ny alina na izany tambanivohibavy izany. Tena ho teneniko mihitsy izy ka! Aiza koa izy nahita tovovavy sady tafo ny volony tahaka ny. Ny hamaroan'ireo vazaha sady tsara tarehy no mitovy fahaizana aminy tany amin'ny toerana nisy azy tany efa mba tsy rarahiana fa ny vitan'ity be lohantsika ity aza no nenjehiny aty Madagasikara sy nandria ny fony. Hum! Manam-bintana tokoa aloha ledala e! Sady tena tsara fitontona an! Fianaran'ny Miandry koa mantsy ity 2 taona sisa dia ho vita fa ny an'i Miora no tsy fantatro. Fa izany ve tsy efa zatra teny vazaha avy any aminy any zao? Ka olona efa lehibe vao nakany iny ve dia hanadino ny teny malagasy sady e? Asa moa ko! Avia kely aloha ianao ry Niandry fa misy zava-dehibe ho lazaiko aminao izay. Fa zavatra inona ary izany ry Neny a? Mipetraha aloha ianao e! Hum! Aleo ary hipetraka mihitsy aho. Mihaino an'i Neny aho. Tadidinao moa ilay ramose Randria tatsy ambadiky ny fefintsika tatsy iny? Ilay rangahy mpanankarena be iny ve? Ie, izy indrindra. Dia tadidinao koa ve i Madame Clara vadiny? Ie, mbola tadidiko foana ange ry Neny ilay izaho omeny chocolat foana rehefa mandeha mianatra e! Ilay tamin'ny mbola mpianatry lycée. Mahafinaritra azy hono ianao e! Mbola kely anefa ianao tamin'ireny. Ka mbola seconde kosa anie izaho tamin'ireny fotoana ireny ry Neny e! Fa inona no antony ampatsiahivan'i Neny an'izany zavatra efa ela be izany? Sa hiverina hipetraka aty indray ry zareo? Raha ny fitadidiako azy ohatran'ny any ampitan-dranomasina any ry zareo mipetraka a! Ie, marina izany. Tena any ampitan-dranomasina tokoa izy ka! Fa ilay zanany vavy no tonga eto. Zanany vavy iza re izany ry Neny? I Miora re e! Ilay zanany vavy asainy manatitra biscuit sy ronono ho anao isaky ny week-end iny re, tsy tadidinao ve e? Hay! Izay vao tadidiko. Hanao vacances ety izany? Ie, hanao vacances hono izy. Dia any Antananarivo amin'ireo fianakaviany ao izy aloha no mamantana, dia avy eo izy mankaty amintsika. Hum! Haninona aty amintsika? Nga re ny fianakaviantsika ry Neny? Aa! Mba te ho aty fotsiny izy ka! Angaha tsy misy fianakaviany eto no dia hoe tsy maintsy mamantana aty amintsika izy? Ee, ianao koa. Ny fanontanian'i Andry koa anie dia tsisy anazavan-javatra mihitsy e! Ka tsy fantatro hoe inona ko! Sady Neny koa be safelika be rehefa miresaka. Aty amintsika hoy aho no tiany mba handehanana e! Sady ireo fianakaviany koa any Antananarivo daholo ny ankamaroany. Hay! Mba matoky olona koa ny ray aman-dreniny raha izany ka! Olona tsy taovany tsy volovolony akory dia atokisany aman-tanan-janany aty alavitra aty! Amin'izay vehivavy ange izy ry Neny e! Hey! Ka mba tiany ray aman-dreny hahita anao ange hono izy e! Fa tiany hahita anah ahoana indray ary izany? Ka ireny ray aman-dreniny ireny anie ka fony izy mbola nipetraka teto dia efa naniry anao ho vinantolany e! Han? Maninona? Ianao any mba tiany ho vadin'i Miora e! Mbola kely loatra ianao tamin'ireny ry zareo nipetraka teto ireny dia tsy niteny zavatra maro taminao izy. Fa izao anefa efa samy lehibe ianareo. Ny fianarana rahateo efa vita. Hay izany ny vidin'ireny chocolat sy ronono omeny anah foana ireny e! Raha fantatro izany an, tena tsy nandray aho. Ianao kosa e! Tsy dia izany loatra fa mba fitiavana ianao manokana koa. Ka fitiavana mila tambiny ny azoko. Olona manam-pahaizana ange Miora e! Sady olona avy any ampitan-dranomasina ihany koa. Tsara tarehy e, bikàna. Izy mbola tsy tonga eo no tsy hahataitra anao aminy eo. Fa mba jereo ange ny sariny e, ato anatin'ity album ity. Oh ka marina ry Neny! Dia oviana izany izy midina mankaty? Tsy fantatro aloha e! Fa tsy maintsy miantso ahy ny ray aman-dreniny izay izy vao tonga aty. Fa mba miteny anao mialoha fotsiny aho. Dia mba teneno Malanto manasa lamba ery ambadika ery io fa may izany varintsika izany. Hay! Ok. Mandroso ary ianao anaka, mandroso! Ohatr'izao ny ato aminay. Ary niova izy izany an! Mahafinaritra. Mipetrapetraha akia a! Dia inona ny vaovao any aminareo any? Any ampitan-dranomasina any e! Tsy mahazaka ny toe-tany aty aminay angaha ka tsy dia salama tsara? Hum! Mitovitovy amin'ny aty ihany ny any ka! Fa ny fikorontanana sy ny ady no tsy itovizany, sady ny toetr'andro koa miovaova dia lasa voasery aho. He! Dia enao vaovao isan'andro tokoa moa akia izany? Ary ndry tena maroroka be mihitsy an! Ohatran'ny tsy mioram-panatitra ronono sy mofo kelin'ny andro taloha iny intsony ndry amin'izao. Sady lasa fotsy be. Tena lasa vazaha be mihitsy an! Aiza kosa e! Oay! Ty isika dia varian-dresaka eto akia. Malanto a! Ô ry Malanto a! Ahoana tompoko? Hay misy olona ato? Manahoana tompoko ô? Manahoana akia? Izy ndry Miora no Malanto a! Mpanampinay ato an-trano. Dia izy koa ry Malanto no Miora, fofombadin'i Andry. A, a, hay! Faly mahafantatra tompoko. Za koa faly mahafantatra ndry. Ndeha re tsy hakao ranom-boankazo any ny vahinintsika a! Dia hitondrao gateau ihany koa fa mety noana be izy io izao. Dia misy rano mafana angaha akia ao? Ie, misy ao madama a! Hay! Dia ataovy ao amin'ny douche ao ary izay. Fa atero aty aloha ilay ranom-boankazo teo a! Izay ndry vao manatitra an'ilay rano mafana any amin'ny douche. Eny tompoko. Fatra-panaja olona ange isika Malagasy izany e! Hay mbola tsy very ilay fifanajana. Izao izao efa tsy zatra intsony koa. Izany ve? Samy manana ny mahazatra azy kia io a! Izany. Aleo aloha ry mama manao douche vetivety azafady a! Rehefa avy eo manao goûter fa ny nifiko izany ohatran'ny mavesabesatra daholo. Eny ary e! Ndray kay madama zavatra nasainao nalaina a! Ee, dia avereno indray aloha reto e, fa mbola any amin'ny douche Miora teo. Rehefa avy eo indray akia ry Malanto a! Hay e! Fofombadin'ny andro hono. Izay ilay efa nahiko. Fa naninona anefa raha mba notenenin'i Andry ahy izany fa tsy nataony tampotampoka be ohatr'izao e! Marina raha tsy nidoboka mafy mihitsy ny foko naheno ilay hoe fofombadin'ny andro teo. Maharary tampoka avy izany lohako izany. Aleo aloha hipetraka kely mihitsy ka. Manahoana Neny? Manahoana ialahy? Fa taiza foana izao vao tonga ry Niandry a? Nianatra ako. Dia nianatra foana ve e, mandra-pariva ny andro? Ianao ary tsy nisakafo atoandro tato akory? Ka tery be ny fotoanako Neny dia tsy afaka nody. Teny amin-dry Nenitoa za izao nisakafo atoandro. Hay e! Tonga ao nge ny ora e! Tsara izany ko! Dada angaha mbola tsy tonga? Mbola tsy tonga izy ka! Ao amin'ny salon ao ny ora raha hiarahaba azy ianao. Aa! Andeha hatory mihitsy aloha ry Neny a! Reraka loatra. Manahoana ianao tompoko ô? Tonga soa. Tratra soa. Inona vaovao ry Miandry? Tsy misy fa any aminao? Torak'izany koa re a! Fa te hahita anao. Ary tsy hanaterana nono sy mofo intsony Miandry izao fa efa lehibe an! Zany ve? Fa firy am'année moa Miandry izao raha tsy mandiso? Efa lavidavitra angambany e! Aiza kosa ry Miora, mbola quatrième année. Hum, tadidin'ny andro moa ilay fotoana nialanay teto? Fa firy amby kay ianao tamin'ireny? Tadidiko fa ny kilasiko ohatran'ny tena tsy tsaroako loatra an! Firy taona moa nareo izay no tany? Efa fito taona izay ry Miandry a! Hay, mazava ho azy izany fa seconde za tamin'izany ko! Ary ianao tsy manadino teny gasy mihitsy na dia efa nipetraka tany ampitan-dranomasina tany nandritry ny fotoana lavalava an! Asain'i mama mamaky boky malagasy foana ange aho isaky ny week-end e! Dia izay no mahazatra ahy. Mety kosa izany ka! Aa, sady izay mianakavy rehefa miresaka dia miteny malagasy avokoa, afa-tsy ilay zandriko ireny ihany no tsy mahay. Tohizo ihany ary aloha ny fijerenao télé fa ndeha hisolo lamba za. Hiverenao rehefa avy eo aho, misy voan-dalana natokako ho anao ato. Ho anà an! Rehefa avy eo ary e! Manahoana Malanto? Manahoana ianao? Fa manina aty an-dakozia aty ianao e? Ka te hahita an-dry ako, sady te hanoroka be an-dry. Aa! Ndana mivoaka any sao dia tratran'ny fofombadinao eo ka hanahirana an! Fofombady? Iza koa izany? Miora f'izy indray e! Aza mody fanina moa ry Niandry a! Sady tsy ao ange ry zareo fa lasa! Nentin'i Neny nijerijery tanàna any Miora. Humm! Dia manina raha manaraka ianao fa tsy variana eo indray? Inona ny ataoko any? Sady tsy fofombadiko izany iny! Aza antsoina an'izany eto imasoko eto fa tsy tiako! Ka ny reninao anie no niteny an'izany e! Niandry a! Ahoana akia? Tonga amin'ny tsotsoromamby isarahana angamba isika izao ka. Tsia ry Malanto a! Tsy hisaraka aminao izany aho. Vao mainka hampifamatotra antsika roa izao zava-misy izao. Jereo ange ity e! Fa inona iny? Toa boaty kely? Atolotrako anao ity. Raiso dia mba sokafy dia hitanao ny ao anatiny. Oay! Toa peratra tsara tarehy. Sary fo ny ao ampovoany sady misy litera ngeza be hoe N. Niandry, izay no dikan'io haine io. Raiso ny foko fa atolotrako an-dry. Ho mariky ny fitiavako an-dry tsy hivadika iny peratra iny. Eo ange e! Hoento aty ataoko etsy amin'ny ratsan-tananao. Zay! Misaotra ry Niandry malalako a! Ataoko fahatsiarovana anao toa ilay famantaranandro ity, ary ho hajaiko tsara toy ny hanajanao ny fitiavantsika. Tsarovy hatrany na inona na inona hiseho fa Tia anao aho. Efa lasa tanteraka ihany koa ny foko na dia tsy voaporofoko toy izao aza. Hay! Aoka izay ry Malanto a! Tadidio ihany koa fa noho ianao no nandaozako ireo nahitako masoandro ka nahatonga aho aty izao. Noho ny fitiavako anao no mbola iaretako fijaliana eto izao. Raha tsy nisy ny fisianao efa ela no nandao an'ity tokantrano ity. Tiako ianao ry Niandry a! Tiako loatra! Efa fantatrao fa tsy ho anjarako ianao saingy tsy haiko ny mamehy ny foko tsy hanao izany. Aoka izay Malanto a! Lasa malahelo anao eo koa anie izaho e! Izaho koa tia anao ary matoky izaho fa hiady amin'ny fitiavantsika hatramin'ny farany. Izany an? Oay e! Sarin'ny miandry daholo izany ireto? Bogosy kosa lery e! Somary zarazara, jereo ange izy amin'ity sary ity e! Na ilay nalefan-dreniny tany aminay ireny aza mitovitovy amin'ireto daholo. Tara aminy avokoa izay sipa nampisehoko ny sariny. Na i Neny ary tsy nisalasala fa miandry hono ny tiany ho vinantolahiny amin'ilay vavimatoany e! Manahoana ny ora? Manahoana ny andry? Tonga sady angaha? Ie, fa izy Neny? Lasa mivoaka any izy. Dia ndry irery izany ny ato? Aa ka! Ao an-dakozia ao i Malanto. Fa mazoto izy iny a! Tsy mba manana temps libre mihitsy izy fa dia manao raharaha foana. Izy koa aloha dia izany mihitsy ka! Tena hitako mihitsy. Fa hono hoa, reraka angaha ialahy izany? Andao ary ary eo amin'ny fandriana-tsika ery dia atao massage kely. Aa ka! Ok amin'izao ry Mira fa misaotra a! Aa ialahy koa! Andao fa tsy maninona io e! Sady izao koa ange tsisy atao e! Fahafinaretana ho ahy mihitsy ny manao an'izany. Ok amin'izao aho miora a! Aleo matory kely mihitsy izay no hitako hoe mety amiko izao. Humm, ampifoko eto ary e! Ampifoko eto matory dia safosafoiko. Sa tsy tianao? Toa malikendrika izany foana hoa miora raha isaky ny miresaka amiko, indrindra indrindra moa fa mandà ny fangatahany aho. Ohatran'ny mampalahelo ahy ka. Tokony tsy hanao an'azy toy izao aho na dia tsy tia azy ka. Noho izany anie no nahatongavany ety alavitra aty e! Miandry? Ary toa variana be? Sao dia manahirana anao? Io indray ianao. Eo akia fa tsy maninona izany io an! Misaha mankaty. Zay. Miandry an. Vonona ve ny andry raha vehivavy toa ahy no tantanan'ny andry eny ambony alitara? Hum, angamba tsy vonona. Satria nahoana? Satria tsy fantako. Hum, satria tsy tia anah izany ianao? Za angaha niteny an'izany hoe tsy tia anao izany e! Satria angamba tsy anjara anie tsika roa. Fa nahoana no tsy anjara? Matoa isika mihaona sy mifankahita indray dia mino aho fa ianao no anjarako. Fito taona ange no nialako teto izay e! Firifiry ny tovolahy any France any, nefa dia ianao aty Madagasikara ihany no notolorana ahy. Ka moa tsy anjara izany? Ka mety raha amin'izany bandy izany ny anjaranao ry Miora? Za nefa mino fa ianao no anjarako. Afaka mamafa izany ve ianao? Tsy afaka mamafa ny anjaran'olombelona ry Miora fa afaka mandà. Dia handà azy zany ianao? Ny tendry ihany no mandà azy fa tsy ny olombelona ry Miora. Hay! Mahafinaritra be lesy ny takolakao a! Mampite hanoroka be. Mouah! Ah! Hay ato nareo roa? Azafady. Dry, fa inona no mampitomany anao? Fa maninona ianao malanto a? Hody aho. Hody? Hody aiza? Hody any aminay aho. Tsy tantiko intsony ny miaina ato anatin'ity trano ity. Manampy trotraka ny fahoriako daholo ny olona ato. Eny na dia ilay nanolorako ny foko mahantra aza. Mila miaritra kely fotsiny ianao chérie a! Hiatra ny fijerena anareo mifampondakondana sy mifanorokoroka ve? Tsia, tsy mahazaka izany aho e! Malanto a! Tonga eo amin'ny toerana misy ny ady tsika izao. Ka maninona moa ianao mihemotra indray? Mila faharetana ange vao mandresy e! Efa fantatrao fa natolotrao anah ny tananao, ka maninona no sintomina hihemotra indray? Tsy ambena ny masoko, mavesatra ny tongotro ka mila tsy hamindra intsony. Mahereza rahavako a! Ianao ihany ampinga endrik'ady, raha malemy ianao an! Dia ho resy aho. Tsy misy hery intsony ary ny andry aho raha vao nahita ny fahavaloko dia potraka sahady. Tsy hiaraka amiko hiady izany ianao? Dia avelanao hiady irery za? Ny andry aho, mbola averiko foana fa tia anao aho ary noho ny fitiavako anao no nalorako ny amiko manontolo ho anao. Tsy voalatry ny akambana mihitsy anefa ny ory samy manana e. Avelao aho handeha. Mitsodrano anareo aho e! Malanto! Aza miteny an'izany ianao fa manindrona ny foko a! Tsy te hamoritra ny tananao izany aho. Ianao anefa ity ohatran'ny mikiry ny hanintona azy foana. Ataoko ahoana ny sady hiady no hiezaka hihazona ny tananao? Tsy ho vitako angamba ka! Mafy loatra ny ady e! Atody miady amam-bato aho ka tsy hitontona indray mandeha monja dia ho potraka. Eny ary e! Raha izay ny safidinao dia tsy maninona. Andeha aloha aho sao dia tara. Lasa aho. Inona re no ataoko ry lanitra ô? Te hody aho nefa tsy mahafoy an'i Andry indray. Te hijanona aho nefa tsy te hahita azy roa mifampondakondana sy mifanafosafo isan'andro ato. Shh! Mikorontana indray izany lohako izany ka. Avia kely aloha ianao ry Miandry a! Ahoana izay ry Neny? Manatona aty akaikikaiko aty mihitsy aloha fa tsy tiako ho henon'ny ora ny resatsika. Fa misy inona ry Neny a? Dia mipetraha aloha ianao. Mihaino ary aho e! Aleo tonga dia hotsoriko aminao ny resaka. Fa ianao ange no antony hahatongavan'io zanak'olona io aty e! Tsy efa nolazaiko aminao ve izany? Tsy azoko mihitsy ange Neny ny tianao hatongavana amin'izany resaka resahantsika izany e! Ka ianao toa mandosindositra amin'ny ora foana ko! Manomboka izao an, dia mpifankatia ianareo ary hivady tsy ho ela mihitsy ihany koa. Izay no ataovy an-tsainao. Aiza indray ianao no hahita vehivavy ohatrin'iny? Fa angaha moa ry Neny ity fitiavana ity tereko masaka ohatran'ny voalobo-jaza fotsiny e? Tsy hahita olona ohatran'azy intsony hoa ianao. Tsy hitako ange izay antony tsy hitiavanao azy e! Hatsaran-tarehy ao aminy. Bika mbola eo ihany koa, indrindra moa fa any harena. Diplaoma hamanginy fotsiny. Ka olona ohatran'izy indray ary no tadiavinao e! Ka inona izany no tianareo sy dada ataoko hozy izy ianao? Tsy avy ny ora ry Miandry a! Ary teneniko anao tsara ange e! Fa fahafaham-baraka goavana be eo aminay sy eo anatrehan'ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviany Miora ny tsy fanekenao azy ho vady. Humm! Aleo aloha handeha fa tena mbola maika hanao zavatra maro ka! Ary ialahy mazoto mianatra a! Henoko, ka tsy maintsy nianatra ange raha te ho tafita e! Sady tsy tian'ny sipa koa raha vao bandy kamo izany. Aiza kosa e! Tovolahy bogosy ohatran'ilahy io ve dia tsy ho tian'ny sipa? Ampafirin'ny bandy bogosy any an-dafy any za ry Miora a! Io indray ianao. Nefa dia tsy hahasakana ny fitiavako tsy hiantefa aty aminao aty Madagasikara anefa izany. Fa tsy noho ny fitiavana kosa. Hay! Fa noho ny inona indray hoy ianao? Asa! Izay ao an-tsainao ao. Humm. Tsy ato an-tsaiko fa ato am-poko e! Sa efa misy olona miaraka amin'i Andry aty? Ie, efa misy. Hay! Tsy mampaninona ahy izany. Za nge vao tonga e! Fa marina raha olon-dramin'olona ny malalako fa navelako irery teto ko. Andao amin'izay hiditra any an-trano fa ohatran'ny mangatsiaka be eto an-tokotany eto izany ka. Eto ary mahafinaritra ko. Sady mbola variana mandinika an'ry tranonay taloha ry aho e. Ohatran'ny tsy nahalehibe anay izany ery e! Zany ve? Angaha mbola te hipetraka ao Miora? Aleoko mifindra trano aty akaikikaiky aty indray ka. Fa mitazana fotsiny no mahafinaritra amin'izy io izao. Sady mahatsiaro ny fahazazana kosa e! Fa angaha mba manana an'i Madagasikara ihany nareo mandeha any andafy any io? Handray kosa. Maninona moa? Saingy tsy afa-manoatra fotsiny e! Aa! Fino avy aoriana aky io fa mangatsiaka ka! Aa! Andao hiditra rehefa mangatsiaka ianao. Aa! Ka zaho mbola te hiresaka aminao sady te ho fihininao be. Ianao nge mandeha mianatra foana e! Hany ka tsy misy fotoana iraisantsika mitokatokana ohatr'izao mihitsy. Ka ianao tsinona mangatsiaka hozy izy ianao dia andao hiditra hoa. Ka fino fotsiny avy aho dia afahana e! Mila ny hafananao nge no mampangatsiaka anah e! Hamorony andry aho mba fino kely aho. Sh! Ianao koa? Mba zay ahay. Ianao koa mba tsy azo iangaviana. Talao mihitsy vao mety mahazo. Zay amina ve dia asosotra? Ka ianao tsinona midongy eto amin'ny mangatsiaka eto ihany na dia efa mangatsiaka ary. Hay, dia za zany mahatezitra anao io. Andao ary hiditra fa tsy maninona e. Mitondra fahasorenana ho anao koa za zany. Nga ianao tezitra? Ianao no tezitra fa tsy za e. Manaraka ny teninao fotsiny ange aho io zao. Ndeha hoa hiditra e. Sa tsy te hiaraka amiko hiditra hankany koa indray? Fa maninona moa no teneninao ohatr'izany foana? Toa lasa tezitra tampoka fiteninao nefa milaza za fa tsy tezitra. Ka satria ianao tsy tia anah ko. Za nga efa niteny hoe tsy tia anao? Ka oroy ary aho e! Aa! Hitanao izany? Ao ary e! Fa maninona ary an? Toa hafahafa be izany ny vatako fa tsy ohatran'ny mahazatra izany. Ny fatim-bolako efa roa volana izay tsy tonga mihitsy. Dia sanatria ve? Aza hitako. Tsy maintsy mankany amin'ny dokotera raha miantsena maraina ka. Fa inona ry Malanto no nahadondona an-dry mafy ny hanarahako anao aty an-tsena aty a? Toa tsy tian-dry mihitsy ny ateriko rehefa miantsena fa zao ihany no misisika ko. Humm, misy zavatra tiako ho tenenina aminao fotsiny fa tsy tiako ilay resaka any an-trano sao dia misy maheno. Fa resaka inona izany Malanto? Sa tena vonona ny hody amin'izay ianao? Angamba. Fa tsy dia izay loatra anefa e. An? Andao aloha hisotro vy kely dia eo tsika manararaotra miresaka fa tsy eto an-dalambe eto. Dia ahoana raha misy mahita anefa isika? Ohatra hoe miora? Ee, enao koa. Andao fa malanto aloha izao. Mandroso, mipetraha aloha ndry. Garçon, mba anaovy jus naturel roa azafady. Dia inona ny tsakitsaky ato aminareo ato? Aa, tsy dia te hihinana zavatra anie aho e. Zay indray enao izay. Misaotra letsy a! Ao ry akia ataovy a! Sady mihaino an-dry a! Miandry a! Mihaino anao aho za! Fa hatraiza marina ny fetran'ny fitiavanao e? Hatrany an-danitra! Hay! Io indray ianao sy ny vazivazonao a! Resaka matotra anie ny ahy e! Ka marina koa ange ny ahy! Hatrany an-danitra hoy aho teo satria tsisy fetrany. Dia izany tokoa ve ny marina? Sa mandra-pahatonga ny fotoana anaovana ny fifamofoanareo sy Miora? Mandrakizay malanto a! Raha mba fantatrao fa ny eo anilanao anie no tena mahasambatra ahy. Fa angaha tena marina tokoa ilay hoe andeha teo? Miandry aho. Izaho koa toa anao nefa tsy afaka hahatanteraka ny tanjona efa napetrantsika tamin'ny voalohany isika satria tsy maintsy mody aho. Fa maninona anefa ianao no tsy maintsy mody? Fa angaha sanatria dia misy fahoriana any an-tanàna any? Tsy izany ka! Miandry aho. Ahoana rahavako? Be, bevohoka aho. An? Marina ve izany ry Malala? Tany amin'ny dokotera aho omaly nanamarina izany dia ity ny taratasy. Tsy misy ilanao ahy intsony angamba e? Avelao amin'izay aho handeha. Oadray! Efa misy tady mamatotra bebe kokoa anie isika izany e! Dia izay indray no vao handao ahy? Dia tsy hahita ny menaky ny aiko akory izany izaho hozy izy ianao. Izy no ataoko tandindonao. Tsy ilaky ny ainao izy ka ao ataoko fahatsiarovana. Izy no fahatsiarovana sarobidy indrindra ny fanomezantsika. Aza matahotra ianao fa ho tiako tahaka ny itiavako anao ihany koa izy. Tsia ry Malanto a! Izy no tady mamatotra antsika tsy afaka hisaraka intsony. Diso ianao e! Fa izy anefa no antsy nanapaka ny tady namatotra antsika hatrizay. Mitsodrano anareo sy Miora aho. Tongava any amin'ny avo indrindra e! Fa avelao izay mianaka hanana ny fiainana efa voalahatra ho anay. Aa! Tsisy an'izany fa tsy maintsy mitady hevitra isika Malanto ka! Andao aloha fa ho hita eo. Ary aoka izay e! Etsy fafako ny ranomasin'izany malalako izany. Fa oviana ihany moa no atao ny fifamofoan'ireo ankizy ireo ry Edmond a? Aa, izay fotoana metimety amin'izany ihany io e! Ka ianareo ihany ange no manapa-kevitra amin'izany e! Aiza no ahaizanay vehivavy an'izany? Fa nga moa Miora tsy efa nody e? Afaka iray volana eo ho eo hono. Hay mbola ho ela ko! Maninona anefa raha efa hody iny izy vao atao e? Asa! Sa antsointsika aloha Monsieur Randria dia ho hita eo izay heviny. Sady arakaraky ny fianakavian'i Miora any Antananarivo ihany koa mantsy io. Ie, izay tokoa aloha dia mety e! Sady ny hevitry ny maro mahataka-davitra. Marina izany. Sao hanapatapaka fahatany aty tsika ka tsy hety amin zareo indray le izy. Fa hono hoa reniny a! Ahoana izay? Fa mba inona hoa ny mahazo an'i Malanto io e? Fa manino ny Malanto? Fa angaha moa tsy tsikaritra anareo mijanona miaraka aminy ato isan'andro ny zavatra ataony io e? F'inona nefa izany e? Efa indroa andro hoa zany nahita azy nandoa be tao amin'ny WC tao foana. Fa maninona? Te tsy fantatro e! Izy koa moa anontaniana tsy mety milaza. Fa manaho sao bevoka ikala io a! Bevoka? Marina ve? Fa nga moa izy eranao raha hanao an'izay ataony ihany e? Aa! Dia mba mahagaga ahy ihany izany ka. Fa izay tovovavy rehetra mipetraka ato amintsika ato an, dia bevoka foana. Tsy fantatra daholo izay rainy. Ka mety misy bandy manafika koa nge ato e! Atao amin'ny bandy mivilina iny izay tambanivohibavy iny. Ka matoa izy izany bevoka dia mba misy mitia ihany e! Ary sao mba tsy bevoka kosa ary kiala malanto izany. Fa nisy zavatra tsy zakan'ny vavoniny ohatra. Na fofona, dia izay no mampandoa azy ohatr'izany. Ohatran'ny tsy mino aloha aho ka! Zavatra tsy zakan'ny vavony na fofona koa ve dia hampandoa foana e? Tsy mba indray mandeha ange izany fa efa indroa be izao e! Ny tsy hitantsika tany aza efa tsy fantatra ko! Aa! Andraso mihitsy aloha anontaniako izy ka! Ie, izay mihitsy! Dia raha bevoka marina moa izany kalakely iny dia iza no nahabevoka azy? Ohatran'ny mba hendry ihany manko ny fahitako azy iny a! Ry Edmond a! Maneno nge izany findainao izany e! Toy ny ilazanao lasam-bolony eo fotsiny. Hay tokoa moa! Allô? Fa. angaha ndry mbola manasa lamba betsaka ohatr'izao foana ry Malanto? Ka tsisy hanao an'ireo afa-tsy za anie io e! Ka tsy tokony hanao reraka be loatra intsony ange ianao fa mba mila tandrovina ihany koa ny fahasalamanao sy io zaza ao an-kibonao io. Ka tsy afa-manoatra aho ko! Sitrapon'ny tena ka zakaina e! Andray kosa. Ka izany no marina ko! Aza mikosika hatrany intsony ary ianao maraina ka! Ka tadiavinao iza daholo moa izany nanao an'ireny e? Za no hanao an'izany! Mifoha maraindraina kokoa aho mikosika an'io an, zay vao mandeha mianatra. Tsy ho ataon-dreninao endin-katsaka ato indray aho! Aoka ihany fa ho ataoko e! Sady olona andeha hianatra ve ianao dia mbola ho reraka hikosika an'io tranobe io indray? Aa! Tsy maninona fa za ihany no hanao azy. Tena tokony tsy hiasa intsony ndry ka! Inona moa izany no tokony atao? Hody aho zaniko. Izay indray ilay hody. Ka iza koa no hataizana mianaka aty e? Mipetraka ato aloha ko. Maninona? Hitady loza? Za ary efa notenenin-dreninao fa raha vao hita ety ivelany io kiboko io dia mangorona entana ako. Efa vonona ny amin'izany koa aho ka tsy ho taitra ny amin'izany intsony e. Tena tsy hitako izay atao. Za tsy mahafoy anao handeha izany mihitsy. Dia tsy mahafoy an'i Miora ihany koa? Aza miasa loha ny amiko izany fa ny hoavinao banjinina e. Mbola manana ambanivohitra hitoeranay izahay fa aza matahotra ianao. Ka ny hisaraka aminao mihitsy ange no tsy mety aminà. Aa! Ndehana amin'izay ianao miditra any an-trano sao dia mahasaro-piaro ny ray aman-dreninao sy ny fofombadinao izao firesahantsika mangingina izao a! Dia maninona moa? Tsy mety hoa! Miangavy anao re aho mba handeha ry Miandry a! Sady io efa mitazana anao amin'ny varavarankely io koa ne Miora e! Tsy misy rarahiko an'izany. Izay ataon-dry zareo na hijery na hitsirika na hitazan-davitra. Nenà ny fifaliako dia miresaka aminao sy mahita anao dia izay. Za mantsy izao efa tsy te vazavazana sy tsy te hanaovana teny mampalahelo intsony. Ampy ampahory ahy ny zava-manjo ahy ka izany no isorohako izany dieny mbola tsy mipoaka. Malanto a! Ajanony kely aloha io fa za mpanjinina. Aa! Teneno fa maheno foana anie ny sofiko e! Ary mahita anao foana ny masoko na dia tsy mibanjina ny endrikao mivantana aza. Ka za ange mba te hibanjina ny endrikanao. Ka voatakon'ny miorana eo any ianao dia nanjavona e! Eo ary ampakariko kely mihitsy ity volon-dry manarona azy ity ka! Zay. Aa! Miandry aho. Teneno izay ho teneninao andehananao fa mitsatoka eo amin'ny varavarankely eo nge ho'a i Miora e! Manome lamosina azy mantsy ianao izay dia tsy mahatazana azy akory. Malanto a! Tia anao foana na inn ny dona eo amin'ny fiainantsika. Ka samia ary manaiky mitendry e! Efa notendren'ireo ray aman-dreninao hanambady ny zanaka mpanankarena sy manam-pahaizana ianao dia maneke. Tsy ny olombelona ange no manendry fa Andriamanitra malanto a! Ka izay sitraky ny olombelona ihany no tanterahany. Iny ary fa nanantona antsika ilay fofombadinao. Manao ahoana Malanto? Manao ahoana Miandry? Manao ahoana tompoko? Ao ianao fa ndao tsika andeha. Oay, toa nanapaka ny resakareo aho. Mazotoa kia a! Misaotra. Fa nga efa tonga nareo? Ie. Fa naninona nalaky nody? Fa nga tsy nafinaritra ny tany? Ka maika te hahita an-dry ako. Sady maika te hanolotra anao. Shh, fa nga tsy nomen'i Miora oroka mamy be tany ity ianao no mbola mitady aty amiko indray? Ka ny avy any amin-dry ihany no azoako fahafinaretana. Eo ange e! Hitanao izany? Mitsangana hatramin'ny volon-dohako mihitsy vao mifanoroka aminao. Eii! Ha! Ty koa misy zavatra nentiko an-dry ry Malanto a! Reto nataoko anaty sachet reto. Ho ataoko inona izany reto? Ho an'ndry fa atao inona indray? Misy gateau ito an, dia miaraka amin'ny tsakitsaky. Aa, tsy te hihinana an'ireo aho ka. Ka inona ary no tianao hohanina? Tsy misy e! Fa angaha tsy te handray ny zavatra avy aty amiko mihitsy ianao? Tsy Miora ange no nividy an'io fa za e! Ka za hoa tsy te hihinana, indrindra fa hoe zavatra mamy. Ka zavatra manao ahoana izany no tianao hohanina ry Malala? Zavatra marikivy. Hividianako lasary izany ndry sa voamadilo sa? Aa, aza misahirana fa aoka izao ihany e! Misaotra ny fandavan-tenanao. Mikisaha kely ary ianao hanaterako an'ireto vary ireto any e! Azafady indrindra. Hay, ao re a! Araka ny tapaka ny fianakaviana roa tonta ry izy roa dia afaka tapa-bolana no atao ny fifamofoanareo. Sady ho tonga aty koa nge Madame Clara amin'io e! Oay e! Tiako be izany raha ho tonga aty maman. Ho tonga aty mihitsy izy ka! Fa aiza moa ny anaovana an'izany? Eto Fianarantsoa ihany ve? Aa ka! Any Antananarivo. Sady any koa nge ny ankamaroan'ny fianakaviantsika sy ny fianakavian'i Miora e! Marina mihitsy izany. Dia ahoana ny fianarako amin'izany? Raha tsy diso mantsy aho an, amin'io andro io mihitsy izahay mianatra, sady haharitra ihany koa. Ny examen-nay anie ry zareo ka efa akaiky e! Manapaka kely fotsiny se e! Hono an, fa oviana kay ny examen-n'i Miandry? Afaka roa volana. Tena tsy hitako izay handavako. Ry neny koa dia diso misisika loatra. Na dia efa nolazaiko tamin-dry zareo ary fa tsy mazoto amin'izany mihitsy aho. Nefa izany ny fianakaviana rehetra efa maheno daholo. Ahoana re e? Fa hono an! Tsy mety ve raha ahemotra ry dada sy neny? Miandry ny examen-n'i Andry manko. Fa ahemotra oviana ndray e? Amin'izay mba mampety azy. Mba aorian'ny examen fotsiny ohatra. Sa ahoana? Tokony izay mihitsy ka! Mbola misy anomanana tsara lesy izany rehefa miverina avy any e! Zay indray ra dada an! Sady miora koa anie sao dia efa mody amin'izany e! Tsy misy mihemotra izany eo fa fa io no tapaka ny fianakaviana rehetra e! Mba tsy hantamoka azy eo aminareo fotsiny no antony ilazainy azy taminareo mialoha e! Dia izaho izany ko! Mety amin'lah ve? Miandry ah! Tsy tianao angaha ny hanaovana ny fifamofoantsika? Maninona kay? Ohatry ny teren-jareo fotsiny ianao amin'izay momba antsika rehetra fa tsy sitraponao akory. Raha tsy manaiky moa aho dia mety ho afa-baraka tokoa dada sy neny. Nefa ataoko aiza i Malanto? Izy no tena tiako, za koa efa nanome toky an'i Malanto. Hay, dia avelanao miteny irery eto fotsiny aho fa ilaozanao lasa vinany eo indray. Azafady akia fa nisy zavatra nahalasa ny saiko fotsiny. Ahoana hono ndry teo? Ohatry ny noana izany hoa e! Nga izany ny zavatra nolazainao teo? Ka ianao tsy ianao tsy mihaino dia aleo ovaina zavatra hafa ilay resaka. Ka efa mihaino ange za zao fa oviana tokoa ndry no hody? Fa nga tianao hody sahady aho? Sa maika hiresaka aminy ianao? Angaha moa dia izany no dikany fa mba manontany fotsiny za ry Miora a! Fa amin'iza koa izany? Amiko, amin'ilay nanolorana ny teny hoe tiako ianao. Mino aho fa manomboka amin'ny M ihany koa ny anaran'izany tovovavy izany a! Miora ve? Tsy Miora ka! Miora tovovavy mitonantonana aty Madagasikara fotsiny iny ve ko? Fa maninona moa ny hoe mitonantonana? Ka olona efa manan-tompony mbola hisihana ihany ko! Raha fantatro izany tsy nankaty aho. Toa malahelo an'i Miora foana isaky ny manao tsinontsinona ny tenany izy. Dia noho izaho tokoa ve no natongavany ety? Nefa izaho ity tsy miraharaha azy akory. Tena fitiavana koa ve ny azy? Mody angamba no metimety amiko e. Fa angaha tenda ho asady ndry ny hody indray? Sa efa misy bandy efa sasa-miandry an-dry koa any ho any e? Mety misy. Fa saika nanan-kambona mpiandry vasoka an-dry zareo aho fa tonga aty Madagasikara nefa tsy nahitana mangirana akory ny aty. Fa angaha maizina ny fiainana raha izany eo anilanao? Asa! Toa maizina izy amiko satria mbola mahatsiaro tena ho irery aho. Inona ary ny ataoko mba hahatsapanao fa eo anilanao aho? Ny andro no manazava ny fiainanao? Tena vonona hanome fahazavana ho ahy tokoa ve ianao? Vonona aho raha lazainao sambatra anao. Fa maninona kay no akipinao ny masonao? Sa tsy te hahita an'izany vehivavy anoloranao ny fahavononanao izany ve ianao? Aa ka! Maka fifantohana tsara mihitsy aho dia izay ny antony ankipiako ny masoko. Izao ary an! Raha vonona ianao dia sokafy ny masonao ary tonony amiko ilay litera folo mizara roa eo anelanelan'ny olon-droa mifankatia. Tiako ianao, izany ve? Ie, izany ihany ka! Afaka mamaly ve aho? Tsy maninona. Izaho koa tia anao. Maraina izahay ry Malanto no manainga an, dia miara-miainga isika. Ndry mankany ambanivohitra, izahay miakatra mankany Antananarivo. Eny tompoko. Ireto ary ny karaman-dry e! Isao tsara an! Ny iray volana voalohany mantsy ilay efa nomeko an-dry iny, dia ny manaraka ireto e! Misaotra betsaka tompoko. Misaotra tamin'ny nataonareo tamiko rehetra ihany koa. Andriamanitra hamaly azy dia hifonako ihany koa izay rehetra tsy nety nataoko anareo dia mamelà ahy tompoko. Tsy mitazona alahelo amin-dry izahay ka. Izahay ary mba mifona amin-dry ihany koa, raha tamin'ny zavatra rehetra tsy nety nataonay tamin-dry. Efa namela anareo koa aho raha nisy izany ka. Aleo ary handamina ny entako vetivety e! Eny ary e! Manahoana Neny? Manahoana elah? Angaha efa nirava sahady? Ie! Nanatitra zavatra tany amin'ny namako aho fa tsy nianatra izay tandroany. Hay! Efa voaomana ange ny entanay aho e! Ny anao no sisa. Hay! Fa iza moa i Miora? Lasa nivoaka vetivety ihany izy e! Dry, fa angaha andeha koa ianao no mandamina entana? Ie, izay aho vao tena hody. Samy manana ny lalany rahampitso e! Fa angaha ianao tsy afaka mijanona? Efa nahazo fahazoan-dalana ako. Mijanona ry Malanto a! Andraso fa hira amin'i Neny aho. Aa! Avelao amin'izay aho andeha ka. Dia afoinao izany za a! An? Aa kosa e! Ok e! Ka inona ary no ataonao eo e? Efa nomen'i Madama daholo ange ny karamako e! Izy no nandroaka ahy fa efa hita hono ny kiboko. Aa! Andraso fa lazaiko azy ny marina. Miandry a! Mijanona! Tena lasa izy. Neny a! Ahoana izay anaka? Fa angaha dia tena tsy afaka hijanona ato amintsika intsony Malanto? Tsy misy olona hitazona olona bevoka izany kosa aloha e! Hitady fahafambaraka? Sanatria raha izany. Ampahafirin'izay efa bevoka dia niala tato io? Inona moa ry Neny tsy hitazomanareo sy dadana azy? Angaha dia nisy ratsy nataony anareo? Aa! Tsy misy raharaha ho vitan'io intsony e! Ny volako fotsiny no lany. Aleo mitady hafa mihitsy tsika ka. Chut! Aleo izy ihany rangaha ny hijanona eto a! Aiza indray Neny no hahita mpanampy mahavita raharaha ohatran'io? Manafatra any ambanivohitra indray ko! Ny olona ary any efa leo be mihitsy raha vao hoe hiasa ato amintsika. Tena marina ange izany ry Neny e! Ka asaivo esoriny ary io zaza kibony io e! Dia mijanona izy. Neny, dia sahanao ve ny miteny an'izany? Mamono olona ange ry Neny izany manala zaza izany! Ianao indray izany ny hampaniraka olona hamono olona? Tsy misy afa-tsy izay ny vahaolana e! Na aterany any amin-dry zareo any io zaza io an, dia miverina izy, tsy misy zaza aorian'ny fiterahana. Mbola oviana izany ry Neny a! Aa! Ka alefaso any ary izy e! Sady tsy hitako koa ange izay hiadianao varotra amin'ny fitazonana azy io e! Inona anefa no itiavanao hitazonana azy ato e? Toa miaro azy be mihitsy ianao izany. Tianao ho fantatra ry Neny e? Humm, lazao e! Satria tiako izy. Miandry! Izany no marina ry Neny raha tianao ho fantatra. Fa tianao ahoana koa izy? Tsy azoko. Misy inona koa moa ny fitiavana? Tiako izy. Mambabo ny foko. Miandry a! Ianao ve adala e? Tsy maninona mihitsy aho fa salama saina tsara ry Neny a! Adalam-pitiavana angaha? O ry lanitra o! Tena azon'ody ity zanako ity marina. Tsy misy fanafody izany io ry Neny fa tena fitiavana madio. Ianao angaha mikipy? Sa minia tsy mahita mihitsy? Tsy mahita azy io bevoka ny rainy ary tsy fantatra akory? Tsy tsy fantatra raha izany io. Raha tianao ho fantatra, za ny rain'io zaza io. O ry lanitra ô! Zany andry raha tsy fantatrao ry Neny ny rain'ny zanak'i Malanto. Aa! Fa sao dia mamindrongo ny tany ary ity anao ity ry Miandry a! Dia sanatria ve ka tsy mihevitra intsony izay teny avoaky ny vavanao intsony e? Oadray! Tsika aloha tsy mifoka miafina a! Ny sady ny tsy mitsindrona no tsy migoka fa ny marina Raneny lazaiko anao e! Aa! Sao dia manonofy ary ity za ity e! Ohatry ny narary tampoka zany ny lohako marina. Mitonia tsara aloha ianao Neny a! Ary tsy manonofy izany ianao fa vaovao mahafinaritra be no lazaiko anao amin'ny andro atoandro izao. Hay raha tsara ny maso a! Dia mba mahita ny manjavozavo. Aa! Akao rano mangatsiaka any aloha aho ka! Hay! Ha! Fa ino ity mampivaramena anao ry Saholy a? Marina raha tsy ohatran'ny sakay masaka ireny ity endrikao. Fa inona moa fa tsy ny loza fitsoko ity zanakao e? Mino aho fa tena voan'ny ody adala kely mihitsy izy io. Fa voan'ny ody adala kely ahoana koa ry Saholy a? Ka zany mahazo ny zanakao na ratsy aza izany ko. Fa misy inona fa angaha nifoka rongony sanatria izany? Dia efa tsy haiko intsony re e! Antsoy izy dia ho fantatrao ny zava-misy. Miandry a! Ô ry Miandry a! Ahoana Dada? Hay tonga ianao? Manahoana Dada? Fa inona izany zava-misy azy izany toa mivaramena reninareo? Dada, nilaza taminy anie izaho fa tsy tokony alefa mody Malanto satria tiako e! Maninona? Tena heveriko fa mitapy mihitsy ity zanakao ity ry Edmond a! Malanto ve letsy? Izay tambanivohibavy iny? Fa angaha moa vitan'izany ihany e? Fa mbola nisy iny indray e? Izy ange hono ny rain-janak'i Malanto e! Angaha tsy loza? Oh letia a! Ary sao dia mba tokony hajanona ny fianaran'lahy e? Ohatran'ny efa tsy fantatra intsony izay tokony hataon'lahy. Eny hoa! Hum! Raha izay no fantatrareo fa mety dia tsy maninona ka! Afaka mitady asa amin'izay diplaoma ananako aho. Tsotra ny ahy ny teniko Raedy a! Za dia tsy hanaiky an'izany velively fa ny hany fantatro an dia miakatra any Antananarivo isika rahampitso manao ny famofoan'ny Miora sy ny Andry. Tena izay tokoa e! Ary alefaso izao dia izao ikala io. Tsy mivoaka eo izany io an! Na za ny miaraka aminy an, na zahay miara-mijanona. Fa inona letsy ity nahazo an'lah ty e? Ary sao dia mba marina tokoa ny tenin-dren'lah teo? Zay filazanareo azy ry dada tsy rarahako a! Fa ny ahy dia zay ihany. Malanto a! Ô ry Malanto a! Ahoana tompoko? Aza mitombokotomboko any dry fa malaky aty e! Mihaino anareo aho tompoko. Zao dia izao ihany an, dia horono ny entan-tena, dia lasa tena mandeha fa mpihatsara velatsihy fatana. Eny tompoko. Tsia ry Malanto a! Tsy mahazo mandeha izany ianao! Oh letia ry Miandry a! Miandry a! Humm. Mijanona Malanto a! Tsy maintsy mandeha aho. Aa, tsy avelako handeha ianao. Ka hiandry hahazo rokalika sa ho atsipitsipy entana izany aho vao handeha e? Tsia, mba manana ny am-poko koa aho. Malanto a! Miala ianao e! Dia ilaozanareo mianaka izany za? Mbola io ny ray aman-dreninao sy ny fofombadinao e! Mijanona re, lelafiko ny faladianao Malanto a, mijanona. Aa, omeo aty ny entako a! Inona anefa no hitazomanao ahy amin'ity tranon'olona ity e? Efa mahazo mandeha ange aho ka tsy hitako intsony izay mbola tsy hamelanao ahy. Omeo aty hoa iny! Ka. Inona marina no tianao hatao e? Ireo daholo ny zavatra omenao ahy, dia iny ny famataranandronao. Iny koa ny peratrao dia avelao amin'izay aho handeha. Fa inona foana no mbola mampitabataba anareo ato e? Fa angaha mbola tsy handeha foana ity alàna ity? Handeha aho fa tsy fantatro mihitsy izay mbola hitazoman'ny zanakao ahy io. Avelao izy handeha any ry Niandry a! Iny koa ny montre-nao ry neny fa tsy misy ilako azy intsony. F'angaha. Ie, izy no nanolorako azy satria izy no nanavotra ahy nanoloana ny antsan'ny fahafatesana. Heverinareo moa ry neny fa hitanareo ohatr'izao intsony aho raha tsy io tovovavy io? Ankehitriny nefa dia rokalika ny sisa fanomezana fankasitrahana omenareo azy. Aa, zay fa velominareo e! Andraso aloha ry Malanto a! Sao dia tara fiara fitaterana aho fa aleo aho handeha e! Tsy mba manan'olona hatoriana eto mantsy aho. Sady izaho koa tsy hijanona eto e! Tsy anarin'ny menaky ny aiko any mihitsy aho. Mijalona aloha ianareo roa e! Tadidinao ve ry Neny ilay nitantaraiko anao tamin'ilay fanomezana nomeko an'ilay tovovavy nanavotra ahy? Mino aho fa tsy adinonao ireny teninao nandritry ny resatsika ireny an! Malanto a! Ahoana tompoko? Tena misaotra indry lehibe aho tamin'ny nanavotanao ny ain-janako. Isaorako anao lehibe izany ary efa namoaka vava aho fa hanome valisoa anao raha mifanojo aminao. Ifonako aminao anefa ny zavatra nataoko taminao. Mamelà ahy anaka. Aa, tsy mitana alahelo aminao aho tompoko. Misaotra akia. Fa mbola tsy tonga moa i Miora? Mbola any izy ka! Hividy voan-dalana mantsy hono izy. Ka hono ary Malanto? Ahoana izay tompoko? Inona ny fanomezana tianao indrindra ho atolotro anao tamin'ny nanavotanao ny ain-janako? Fidiko raha mbola takatry ny volako e! Efa nahazo ny fanomezana sarobidy izahay ka tsy aleo ny tso-drano no fanomezana omen'i Neny anay? Fa izy ilay fanomezana sarobidy? Ilay menaky ny ainay eo an-kibon'i Malanto io ko! Izany no ataonay anarany io na vavy na lahy. Izany ve? Mety amin-dry izany ry Malanto? Raha sitrakareo tompoko. Eny ary e! Dia mitsodrano anareo aho. Miteraha fitolahy fitovavy. Dia mahazahoa ny soa indrindra e! Neny, marina ve? Tena vokatry ny fonao izany? Eny anaka, tena vokatry ny foko. Tsy misy fihatsaram-belatsihy mihitsy izany. Misaotra ry Neny a! Misaotra indrindra Madame Saholy a! Dia ahoana Dada? Hanaiky an'izany koa Dada? Antsoy aty vetivety aloha izy e! Fa inona daholo no mampisavorovoro anareo ato e? Avia aty mihitsy aloha ianao e! Dia mipetraha eto aloha. Ie, mihaino anareo aho. Izao vao hita ny marina ny kobonin'izy roa ireto, nandritra izay volana maromaro izay. I Malanto ry dada le tovovavy nanavotra anah tamin'ilay fotaka nilentika iny a! Marina izany ry Edmond a! Hay! Dia fisaorana lehibe azy izany no atolotra an-dry ry Malanto a! Tsy misy fisaorana tompoko. Dia izy roa moa izany efa mifankatia rahateo, ka dia ny tso-drano avy aminao sisa no andrasany e! Mendrika izany izy, na dia tsy mitovy saranga amintsika aza. Hay moa, tsy andraranareo intsony aa! Mitso-drano anareo ihany koa no azoko atao. Misaotra indrindra tompoko. Misaotra ry dada a! Fa hono hoa, dia ahoana ny momba an'i Miora? Izao no izy e! Mandehana nareo roa mankany ambanivohitra a! Mandehana izao dia izao mihitsy e! Soa ihany mantsy fa tsy mbola eo Miora. Marina mihitsy izany e! Dia izahay no mandamina ny resaka rehefa tonga eo izy. Mandehana eny amin-dry dadatoa Setra aloha nareo dia maraina vao midina any ambanivohitra. Hay! Omany ary ny vola ho entiny reniny a! Haingana ianao e! Eny ary e! Vetivety ihany aho dia miverina eo miaraka amin'ny vola rehetra izay ilain'izy ireo.